Faly miarahaba antsika rehetra indray a, dia tonga soetso amin'ny pejy 123. Androany indray a, dia zava-kely aminareo a, karazana exercice a, amolana tanana sy teknika vitsivitsy zany a, ahafahana mandroso anatin'ny filalaovana valia. Ny exercice ampiasaintsika dia exercice na gamme foana ihany aloha, dia afaka ampiasana an'ireo typena position izay efa nizaraiko tamin'ilay tuto voalohany iny a, ho an'ireo izay mbola tsy nahita an'izy a, dia afaka mandeha mijery anazy eo amin'ny pejy a. Nareo angamba mety manontany fa mahina ilay gamme do ré mi fa sol la si do iny foana no lalaovina avy efa manomboka mianatra valia. Iny zany tsotra indrindra aloha zany amin'ny exercice. Eto zao a, tena to dia exercice a, amolana ny akibe fotsiny zany. Afaka atao hoe sens an'izy zany a, zany hoe miakatra. Dia avy eo afaka atao hoe midina foana fotsiny indray hoe. Afaka atambatra indray zany a, les ascendante sy descendante dia lasa mahazo an'izao. Zay zany a, va les positions voalohany, première position aloha zany ny ampiasaintsika. Dia avy eo afaka afenoantsika ilay gamme complète zany a. Eto indray zany tsika dia hijery ny série de tierce. Inona moa natao hoe tierce? Ny tierce moa zany dia intervalle entre note anankiroa. Amin'ny valia tsotra be mihitsy ny tierce. Corde anankiroa mifanakaiky, ohatra vato amin'ny davato zao. Dia ny intervalle ny do sy ny mi tierce zany a. Ny tierce ny do zany mi, tierce ny mi sol, tierce ny sol si, tierce ny si ny ré, ainsi de suite. Dia ny exercice ataontsika voalohany amin'io zany a, zahavitsika aloha ny akibe sy ny fanondro a, hizatra an'le izy. Dia rehefa zatra le tanana zany a, atao le gamme complète. Rehefa vita izay a, rehefa ohatra hoe zatra tsara ny akibe sy ny fanondro a, dia afaka atomboka ampiasaina indray zany a ny fanondro sy ny fanondro adala. Izany hoe noty le couple note voalohany a tendrentsika amin'ny akibe sy ny fanondro ihany a, fa ny aminy zany a tendren'ny fanondro sy ny fanondro adala ny any ambany rehetrarehetra. Zay zany zao le izy a. Apitsika indray a, rehefa malama tsara indray ny fanondro sy ny fanondro adala miaraka amin'ny tendry, dia ampiarahantsika indray ny fanondro adala sy ny manara-pona zany zao. Izao indray tsika dia hianatra teknika hafa indray a. Série na 3 notes zany ny ataontsika amin'ity manaraka ity moa zany, dia afaka to dia présenteko aminareo hoe ino avy ny accord hita amin'ny valie diatonique. Accord moa zany a dia fitambavana note anankitelo a, marena fa be dia be a, avy eo accord hita zany. Fa ny accord de base tena matetika fampiasa zany a dia ny do majeur. Ny do majeur zany a, ny composant mameno anazy a, do, mi, sol. Misy antifictive tsotra kely mihitsy ny mijery accord amin'ny valia. Amin'ny valia zany a, rehefa misy note anankitelo mifanaraka, ohatra hoe corde anankitelo mifanakaiky atao amin'ny davato ohatra, dia efa manome accord zay a, dia le première corde zany a no mitondra ny nom le accord, zany hoe ty zao tsika zao mahazo do, dia lasa mahazo tsika hoe do majeur zany.
Da aveo tsika manana mi. Lasa mahazo tsika mi sol si dia mahazo mi mineur tsika. Da aveo tsika mahazo sol si ré dia mahazo accord de sol majeur tsika. Afa atao amin'ny gauche indray manana ve tsika ny voalohany zany aveo fa la dia lasa mahazo ré mineur tsika. Aveo manaraka anazy indray mahazo fa la do dia lasa mahazo accord na fa tsika. Manaraka izay dia misy indray ny la do mi lasa mahazo la mineur tsika. Aveo zany tena matetika fampiasa aloha amin'ny valide diatonique fa ohatra accord do majeur dia ré mineur dia mi mineur dia fa majeur dia sol majeur dia la mineur. Après misy an'ity si mineur quinte bémol ity fa vitsy ihany zany iva gasy mampiasa anazy io fa ohatra hoe amin'ny vali. Izay momba ny aveo karazana accord zany aloha dia aveo koa aveo nanaovantsika exercice dia ampiasa an'ilay 4e position tsika zany to dia apetrakintsika ny tanana zany to dia aka accord d'arrêt avy ohatra dia mahazo an'izao zany tsika ohatra manao an'ilay do teo zao. Lasa mahazo antsika avy ohatra tonga akegny an'izy dia hoe zay indray zany izy zao ohatra miavaka tendrena ilay izy. Izay indray no azo zavaina tamin'ity androany ity fa manavaka indray misava exercice hafa indray. Misaotra anareo.